Ao! Ao mihitsy! Tena ao! Eny ary, amin'izao faran'ny taona faha-31 ny volana desambra izao dia mbola am-pifaliana foana no mihaona aminareo dia tretrika, faly fa tratrin'ity faran'ny taona ity. Dia mino sy matoky zahay eto amin'ny fandaharana dia ny Torak'izay izany izay irahan'ny Rimage sy ny Foyer manolotra ho anareo fa dia amin'ny fahasalamana tanteraka nareo. Ao anatina fahasalamana tanteraka ary dia hifaly hanao réveillon na isam-pianakaviana izany na any amin'ny toerana tsy fantatro any, indrindra indrindra re manao fiderana, réveillon fiderana. Dia irariana soa daholo nareo rehetra rehetra ireo a! Amin'izao harivariva izao a, dia ho tratry ny rahampitso jiaby jiaby arô. Na dia izany na tsy izany ara ny fitandremana. Ny fitandremana dia tsy maintsy atao foana, atao foana ity fitandremana ity. Manaova cache-bouche a, dia manasà tanana na amin'ny rano sy savony izany, na amin'ny gel na ny solution hydroalcoolique. Izany rehetra rehetra izany no atao aminareo. Nefa na dia izany na tsy izany ara dia andao hifampizara ny soa. Fampizarana soa hiaraka amin'iza hoy ianareo? Miaraka amin'ilay smartphone vaovao F1 Prime na hoe F1 Prime dia misy finday maro isan-karazany ihany koa afaka hisafidiananareo a, dia misy ny fihenam-bidy, fihenam-bidy hatramin'ny 20%, ny tolotra cadeau moa izany manginy fotsiny maro a, betsaka, vraky a, dia miaraka amin'zareo dia any amin'ny. Mandalova nareo am Telma shop manerana ny nosy fa ho hitanareo eo izany tolotra izany. De mirary fety sambatra ho antsika mianakavy ny Telma. Mbola misy anakiray koa le hoe le Legende Max na hoe Legend Max, io indray dia ifampizara ifampizarantsika ny soa ihany koa, de finday Telma io amin'ny vidiny 39 000 ariary. 39 000 ariary, aiaiaiaia! Ao afaka hizaranao hafaliana, hizaranao ny soa, io koa hitanao any amin'ny Telma Shop. Isaky ny mividy kosa ianao a, zao a, isaky ny mividy a Telma Legende ianao a, dia inona moa zany no azonao? Mandray anjara amin'ny fisarihana goavana ianao a, zany fisarihana goavana zany a dia. Mety azahoanao smartphone anankiray a, de zao a, misy vokatra telma koa isan-kerinandro a, de raha mila ny andinindininy koa ianao manatona ny telma shop fa de ho afa-po ianao. Zany no ela tompoko lahy sy tompoko vavy a, maika hieno ny kabarin'ny filoham-pirenentsika rehefa avy eo a, de alefantsika amin'izay ity a, mba hiarahantsika mifaly sy mitsiky amin'ity faran'ny taona ity. Ndao ary! Likeo, commenteo sy adoreo ny Tolake miaraka amin'ny Facebook. Atolotry Nirimage ho anao. Tolakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Smartphone vaovao FM Prime sy finday isan-karazany efa misy fihenam-bidy hatramin'ny 20% miampy cadeau tolotra be dia be eny amin'ny Telma Shop rehetra manerana ny Nosy. Fampizarana ny soa. Malagasy iray, mirary fety sambatra ho antsika rehetra. Ah, betrabetray anao, betrabetray anao. Ahoana? Eh. Ça va ty? Ay ve, ie. Tsika manao an'ireny ka. Concentration, méditation, reny zany. Eto aloha zany de vao miresaka tsika de efa mianatra an'ilay izy ianao. Mpiditra rivotra moramora, mamoaka moramora. Ny antony ilaina an'izany mantsy azonao atoroko anao. Zay ianao vao tapa-kevitra. Mahafinaritra rangahy. Hitanao, ma ny rivotra zany rehefa mifamezivezy ao anatinao ao de manome zavatra miabo, positif. Lohanao a mahazo rivotra, ny zany ndray ohatran'le maheno fofona masiso. Mahazo rivotra daholo ny ao anatinao, ny rànao mikoriana tsara, tafiditra any ny oxygène, fa io méditation, concentration, zava-dehibe dia izao, ity, tonena ny fo. Mahay zany ianao raha ohatra ianao ka tezitra amin'olona na sorena na malahelo a, tsy lalaovina ny nono ka, non, fa tonena ny fo, aza manao ratsy tarehy hoa, manjary mikesona, zay, zay, moramora, moramora. Hiditra moramora. Mamoaka moramora. Dia tsara ilay izy an, ampiakarinao ilay énergie. Avoaka. Sokafana ny tratra. Sinon, zay. Dia ilay zava-dehibe amin'ilay izy an, raha misy olona mahatezitra anao, Farak'izay mahasorena anao aho rehefa eo amason'olona eo anao aho, tsy aseho anao hoe tezitra ianao. Tsika ianao ao anatinao nefa no tezitra maha olombelona anao. Fa zay. Fa rehefa tonga any an-trano ianao a, mbô analanao an'ilay sorosoro ao anatinao ao. Dia maka zavatra iray ianao, zavatra anankiray tsy haiko hoe inona, mety hoe tavoahangy, mety hoe ondana, mety hoe kidoro, tsy haiko, mety hoe vatan-kazo, vatan'akondro, eo amin'iny an no miteny ianao, miteny, ohatra hoe tezitra amin'i Kevin ianao zao, ohatra hoe Kevin mahatezitra anao, dia any an-trano ianao an, maka toerana mangina ianao irery, mipetraka eo an ilay ondana ohatra na ilay vatan-kazo ohatra. Kevin, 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 wa, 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 tapitra iny. Concentration, méditation, matory, ratsy tarehy be ao fa aza manao an'izany. Mba rehefa avy matory ianao an, rahampitso maraina ianao an, efa afaka ny fahatezerana. Azonao? Sady ianao en forme be zao tsy mila, tsy mila mara, ay, ay, ay. Michel, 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 m'attrape, m'attrape, masoso, tsy tiako, ay, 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 ouh, ouh, ah, ay, up, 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 up. Eh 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 U A U U U U U Mahatsiravina Michel Eh Misy adinoko, misy adinoko. Ialahy! Mahatsiravina, mahatsiravina, ialahy, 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 ialahy. U, u, a, u, io, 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 io. Eh! Zay e, azafady. Fa inona no ataonao? Manala ny foko, izy ireo manala ny foko. Ty ny ataoko fanalana ny foko. Ie, ohatr'izany mihitsy ny fiteniko ohatr'izany. Partagez les fous rires, les découvertes, les petits plaisirs, les passions, les rencontres inédites, les moments importants, ensemble, autrement. Partagez vos mégas et faites-en profiter à vos proches partout. Tapez le dièse 111 étoiles 4 étoiles 4 dièse. Dia izay no afaka natolotra tamin'ity alin'ny faha-31 ny volana desambra ity. Dia mirary anareo hanao réveillon mahafinaritra jiaby jiaby arô a. Fa na dia izany na tsy izany ary dia misy ny tolotra mora tim atolotry ny Telma amin'ity farany ity. Satria matetika rehefa alinalina ohatr'izao dia mifampiantsoantso eo a, dia lany ny crédit a, dia mila miantso ilay olona akaiky anao ianao. Lany, inona ary no atao? Tsotra fotsiny no atao ka. Mila mahazo vaovao ve ianao? Mila miantso ve ianao? Mila mifanome toky ve? Mila mizara fitiavana ve? Be dia be zavatra azonao atao ao a! Fa inona no ataonao a? Mi- mba hifandraisanao foana amin'ireo havana sy namanao ireo a, de tsotra kely. Diezy a, 322 a, étoile 26 diezy. Diezy a, 322 étoile 26 diezy a, dia mirary fety sambatra ho antsika ny Telma. Izahay ihany koa ato amin'ny Torake, atsipiko aloha iny, ato amin'ny Torake a, dia mirary ihany koa ka mirary a. Taom-pahombiazana ho antsika rehetra manomboka rahampitso dia ho taona zina anie izay miaraka amin'ny torake taona zina ihany koa izay miaraka amin'ny Telma ho antsika mianakavy firariantsoa goavana be avy aminay avy amin'ny fo fa fantatray fa tia anay nareo a, zay koa tia anareo a, de mifankatia eo tsika mianakavy a, de mivavaka ho anareo tsika, mifampivavaka tsika, de apetrakintsika eo ambany fahasoavan'Andriamanitra ny fiainana amin'ny 2022 ka mba hihatsara, hihatsara ho an'ny rehetra rehetra mba hahatratra ny tanjona izay nivinavinaina sy nametraka vina ho an'izany tsika mianakavy a, de mirary soa re a, mirary soa de hoe ho tratran'ny tratry ny farany a, de ho tratran'ny rahampitso a, ho antsika rehetra rehetra. Enga anie a! Mwah! Faly zay! Bye bye!